Zay ny mahakasika an'iny fa anatanteraka fitokonana eny amin'ny braony analogy eny Andriafanambojanahary ny mpiasa eo anivon'ny Madagascar Challenge Security na MCS. Anton'izany ny tsy fandoavan'ny analogy ny karaman'ny mpiasa misahana ny fiambenana ny trano mora eny Anosiala Ambohitra Atrimo. Mitentina hatrany amin'ny 80 tapitrisa ariary moa izany fitokany fanefana ny karaman'izy ireo izany. Mitondra fanazavana mahakasika izay indrindra ary Rakotoary Vony Ambintsoa mpitantana ny MCS. Be dia be zany ny zavatra hoe tsy rary no miatra amin'ny orinasa MCS Madagascar Challenge Security izay niambina ny trano mora nandritra nanomboka teo amin'ny 2 taona. Ny apahany voalohany zany voaloha ara-dalàna ny vola na dia misy retard fa nanomboka ny Oktobra 2013 zay nanomboka tsy tandray vola ny orinasa mandrapatonga ny Oktobra 2014. Dia naterak'izay moa zany nampatonga an'ilay nitarazoko ihany koa moa zany teo ny hoe sady tsy azo ny vola nitariny zareo le contrat dia zay efa ny samby vola nanodonana ny orinasa dia lasa tsy tafala tao intsony zay raha tsy 13 Oktobra 2013. Niala tao zay 13 Oktobra 2014 azafady. Zay zany dia niezaka nampiodina ny orinasa foana hatramin'izay. Zay nampatonga ny hoe mbola voambina tsara ara-dalàna ny teny amin'ny trano mora, sisy nanisy ary fanafihana teo tsy vaky ny trano mora, sisy zavatra nipika teo. Marihana eto fa agent eo amin'ny 20 teo zany no fandibo ny asa tao dia alika 7. Zay ny niambina ny trano mora, tsy mbola nisy zavatra vaky tao na hoe nisy zavatra manko zany hatramin'izay fa voambina tsara ara-dalàna. 7/7 24/24 no contrat ny fanarahanay teny. Amin'izao fotoana izao zay malahelo zany zay satria anaovana ohatrany hoe arirarira ilay volanay. Arirarira tao anatin'ny herintaona vezivezy zay arirarira ohatra misy tsy firarahina zany le amin'le ohatrany hoe amin'ny asa sy ny zo fototra maha-olombelona mihitsy satria sy naterak'izay moa zany hoe efa nomarihako teo ihany hoe ny mpiasa be dia be no misara-panambadiana amin'le vola tsy azo.